Croix-Rouge Malagasy mamolatra ho anao ny IBC News. Ireo lohatenim-baovao. Niaraba ny fanapaha-kevitra tamin'ny fampitsaharana ny asan'ny mpikambana ao amin'ny governemanta, ireo mpamakafaka samihafa, hitarafana ny fahavononana novazavatra sy ampiakatra hafainganam-pandeha izany ho izy ireo, ary hita fa mandraitsikera ireo hiantefany, fa eo amin'ny faripiainana nefa tsy misy fahagagana raha tsy mitsinjo lavitra ny mpitondra. Efa nandrandray ny piatsena androany ny fidinana ny vidin'entana ilaina amin'ny andavanandro saingy tsy mbola nisy fiovana izany. Tapitra omaly anefa ny telo andro nambara ny filoham-pirenena andraisana fepetra amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Nanomboka androany ny foire ferme ao amin'ny plaza Ampefiloha, fotoana manokana nampifondronana ireo mpisehatra amin'ny fambolena sy ny fiompiana, fa ombiazana ny andro voalohany. Tena liana amin'ny famokarana amin'ny tontolo ambanivohitra ny eto Antananarivo sy ny manodidina. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena any Algeria, firehetana 5.5 toko no mbola tsy voafehy araka ny tatitra ny voaka farany. Miaro ny alatsinainy teo no nanomboka ny rehitra ny afo ka tsy voafehy hatramin'izao. Miaraba finaritra tompoko lahy sy tompoko vavy, tonga soa indray isika tao anatin'ny fampahalalam-baovao manasanao ampanajana ampitiavana ary araka aminay hatramin'ny farany amin'n'ity anio ity. Araka ny narahantsika tany anatin'ny lohateny lehibe teo a dia tapitra omaly ariva, tapitra androany moa zany a ny telo andro izay nambarany ny filoham-pirenena fa hoe andraisana fepetra manoloana ny fidangan'ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao. Nandrasana tamin'ity androany ity a ny fanazavana ofisialy avy amin'ny fitondram-panjakana momba ireo fepetra samihafa izay horaisina, na ny vaaolana fohy ezaka, na ny antony ezaka, na ny lavitra ezaka ihany koa, saingy tsy nisy ny fanazavana avy amin'ny tompony andraikitra sanambaratongany na ny ministeran'ny varotra izay voakasika izany mivantana, na ny mpitondra teny ny governemanta ihany koa hoe inona ireo fepetra izay nokarohana tao anatin'ny telo andro araka ny baiko nomeny ny filoham-pirenena ireo. Ho an'ny mpiatsena kosa moa dia teny tsena izy ireo no nanantena hoe ahita avy hatrany vokatr'izay tenin'olon-dehibe nataony ny filoham-pirenena imasom-bahoaka izay hoe isy fihanany ny vidin'entana be no diso fanantenana tamin'n'ity androany ity. Jasela anjara feno sy mampionona andrean-jalala. Ny menaka nojifaina iray alina ny litatra tamin'ny herinandro mbola izay ihany ny vidiny eny an-tsena androany. Ny atody 7.5 ariary, ny vary manodidina ny 6.5 ariary ny kilao. Tsy mbola midina ny eny amin'ny mpamongady hoy ireo mpanjara. Hatramin'ny tsilainynaka tisy mbola nisy tompona ndraikitra avy amin'ny ministera amin'ny faritra? Mbola tsisy. Ny any amin'ny fotony mihitsy aloha ny tokony ho jerena fa tsy hoe tonga dia ity amin'ny detaillant raha ny fahazahoanay an'ilay resaka. Satria raha tsy ny any no miova tsy afaka manao ninina izay. Manao hoana hoy ny mpanjifa, misy ireo efa nanantena fidina ny vidin'entana raha nandeha tsena androany. Tsy izay ny zava-misy. Le izy aloha tena sarotra e, manahirana leva za leva iainana dia miafiafy ao. Tokony mba hijery ny fotony mihitsiny izy zay mampiakatra an'ilay izy zany. Tena izy zany tokony sy fanararaotra zany sika samby gasy. Izay foana mako ny tena matetika amintsika. Rehefa misy zavatra anankiray tonga dia efa dia fanararaotana zay ny tena mahatonga an'io. Salamitsika zao mpiasa majinika dia tena sahirana be satria ilay karama tsy miakatra ny asa tsy misy. Efa nao mafisiny ireo pay toekarena hatrany no hoe politika raha toekarena ny mila ovaina. Ny fanamafisana ny famokarana atao anatiny amin'ny alalan'ny famoronan'asa no lalana tokana fahatsika mifehy vidim-piainana hoy ny profesora Ralson Roger, pay toekarena no sady efa ela nitezana teo amin'ny tantara ny firenena. Raha manoronoron'asany antsika dia manodina eto an-toerana antsika, vola malagasy daholo ny miasa amin'izany, tsy mila vola vahiny izany. Raha ohatra misy mpandraharaha vahiny tonga eto mitondra vola devizy betsaka izy a, iny vola devizy iny mipetraka ty amintsika, atakalo vola malagasy, vola malagasy ihany miasa eto. Fa rehefa manondra antsika produit fini zany,
dia mampir sikit vula vain. Saya sen tuk nu fatra daul zan detran dia matang sekan ni vula sik. Arifati nama matang zikus saya trafaru fantu ini niwa. Aun misen lewe panzif. Panzifa matanza klasy afa vonoz vitinzi klasy moyenne panzifa matanza kio ary io tena faka manodina ma milalao tsara antolotra sintinanja satria manana fahefana vidy betsaka amin'izay fotoana izay ny klasy afa vonia ny ministera ny varotra no tokony nandrasana tamin'ity fanapahan-kevitra ity ny ministra rehetra izay vao omaly no nampiatony ny filohan'ny repoblika sy ny prime ministra lasa fanaovan'ny olona hatsikana any anaty tambazotra sosialy ity resaka fiakarany vidim-piainana ity tatara mitohy moa izany izy ity fa ho an'ny mpanao politika dia maro ireo niresaka tamin'ny androany hoe namonjy ny laharan'ireo fampanantenana tsy tanteraka indraiky io izany loha ny amin'ny hoe fijerena ny vaholana ao anatin'ny telo andro iny a manodidina izay fiainam-bahoaka izay ho hitantsika hoe inona ny fivoaran'ny vaovao ofisialy mahakasika izay satria ny isan'ny tena nandrasana dia hoe inona izany ny fepetra mazava tsara ho raisin'ny fitondra mpanjakana miresaka fiainam-pirenena ihany tsika ny fanolonany na ny fampitoana raha ny marimarina kokoa ny mpikambana eo anivon'ny governementa izay natsahatra tamin'ny asany daholo ny ministra rehetra ankoatran'ny prime ministra mbola mibahatoerany izany eo amin'ny adihevitra samihafa fialana bala sy sarimihetsika ny fanapaha-kevitra noraisin'ny filoham-pirenena hoy ny avy any amin'ny tontolon'ny fanoerana manana olona atolotra ho ministra kosa ny solombavam-bahoaka IRD maronisa eny amin'ny teny miera-pirenena hoy ny iray amin'izy ireo androany olona teknisianina kilan'izay no tokony homena sehatra amin'izay satria ilana olona manana fijery mahitsy ary afaka tena mitondra vaaolana ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao hoy ireo syndika miaro ny zon'ny mpiasa fanadiadiana Jasela Anjarafeno mampionona Andrianjalala manoloana ny fanapaha-kevitra no raisina omaly efa tsara ny dingana hoy ireo mpanao politika nanankina mafy ny fiasan'ireo mpikambana ao anatin'ny governementa izy ireo rahateo efa manan'olona tolotra ho ministra indrindra ireo mpanohana ny fitondrana vaaolana ny remaniment amin'izao fotoana izao antsika manana ny fanampiana izay avy any ivelany a dia ny zavatra tokony ho izy izany dia hoe olona tena afaka mitantana ary afaka misedra olana no tokony ho ministra ny olom-boafidy dia manana kandida ho amin'ny resaka ministra ny antony dia zao hoe ny olom-boafidy any isan'ny mahatsapa ny eny fotony izany hoe nyvoaka tamin'ny vahoaka dia ny bureau permanent ao amin'ny antemera-pirenena any amin'ny efa lisitra ny olom-boafidy izay ny vinavinaina ao anatin'izany mampany governemat zany ho an'ny avy amin'ny mpanohitra fanapaha-kevitra sarimihetsika hoy ny solombavam-bahoaka Mamy Rabeniriana naharitra minitra maromaro izy nitondra fanazavana momba izany tao amin'ny fandarana miara-manonja androany amiko iny a fialana bala ilay telo andro iny fialana bala irosoana amin'ilay fanovanany governemanta izay efa hita fa tsy azo ialana ntsony dia iny no atao antony a afaka telo andro hoe satria tsy vitanareo tao anatin'ny telo andro ilay misy ao dia miala daholo ianareo mba tsy hitenenana hoe misaotra anareo nahazona fanazavana ihany koa ny avy amin'ireo syndikalista miady ny zonympiasa ministra teknisianina no ilaina raha n'olo mpikambana amin'ny governemanta ihany hoy ny fanazavany dia ho anay izany tokony olona mahafehy tsara aloha ny hoe ahoana ny tontolony lalàna mahafantatra inona ny olana ny mpiasa olona afaka miatrika sady hoe manahoana ny rapitso sady tsika amin'izao fototo Madagasikara raha ho an'ny tontolon'ny asa dia ho anatin'ilay fanavaozana ny fehezan-dalàna ny asa dikan'izany a tokony a ho ministra afaka olona zany afaka tsara efa piresaka amin'ny syndika hatramin'ny androany aloha tsy mbola misy daty ofisialy nambara fa anyendrena ireo mpikambana vaovao ny governemanta sio ny resaka no nahenoana hoe raha mpito soma fa 13 ny volana aogostra efa nresaka ny fandarana miara-manonja sy ny fanokevitra tao anatin'izay Jasela Anjarafeno teo a Mikaela Andrianjaka ihany koa dia nanaraka akaiky an'izany satria io moa ny fanehokevitra mivantana sy mahintsy eny amin'ny sarababim-bahoaka miainga avy amin'ny antokom-panoatra amin'izao fotoana izao hita miariary hoy ireo solombavam-bahoaka eo anivon'izany fandarana izany ny tsy fanarahan-dalàna nataon'ny mpitondra manoloana ity fanambarana sadasada navoaka ny eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika eo omaly ity momba izay fampiatoana ny asan'ny ministra izay fanadiadiana eo amin'ny sarina rindra ny Jina Rajaonarso
Didim-panjakana no mametraka ireo ministra eo amin'ny toerany ary didim-panjakana ihany koa no tokony andraisana ny fanapaha-kevitra amin'ny fanesorana azy ireo eo amin'izay toerana izay raha ny fanazavany avy amin'ny miara-manonja, izany hoe amin'ny alalan'ny filan-kevitry ny ministra no tokony ho hita izany na gaga nefa nitranga omaly araka izao fanazavana izao. Fa tinge asa-panjakana ary volam-panjakana, olom-panjakana, ny filoham-pirenena sy ny prime ministra no manala an'le ministra ary tena mahavariana hoe ohatra izany ve no nandraisanareo andreo ministra reo ve fa adino izany fa tsy nampalalana an'le vahoaka malagasy? Adinonareo ve izay zavatra izay? Satria raha ohatra izay ny fomba ny recruter andreo ministra reo dia hoe izay izany le parallélisme de forme, dia atao ohatra an'le ny recruter anazy fa hafa samy hafa eto ambonin'ny tany ity Madagasikara ity, mbola tsy nisy nanao ohatra izao hatramin'izay 50 taona izay. Nareo moa izany dia mamorona zavatra vaovaovao foana hiavahana ny ataon'ny olona hatramin'izay ka lasa ridicule hafabaraka toy izao. Ny mpanao lalàna no hafabaraka satria misy mpanao lalàna, misy juriste ao anatin'io fiadidiana repoblika io na manodidina ny prime ministra. Reny ve dia tsy mba asisy afaka ny teny hoe tsy mety ity ary tsy tokony avoaka antsika koa? Izao nge navariana omaly, nisy fivoriany nisy conseil des ministres omaly ary hoalefantsika eo satria misy tatitry ny filan-kevitry ministra omaly. Inona ny tsy nanakana anazy namoaka tao anatiny ny tatitry ny conseil des ministres iny a le fanafoanana, izany hoe fanalana abrogation ny nomination ny membre ny gouvernement manontolo, le ministra manontolo ange le izy. Loalaran'ireo ministra ireo ny prime ministra ary tsy afa-miala amin'ny tsy fahombiazan'ny gouvernement tatantanany manoloana ny zava-mitranga kehitriny raha ny tokony ho izy tafiditra ao anatin'ity fanambarana ity ihany koa ny fialany ny prime ministra. Tsy antony imazava ntsika ty amin'nyfanoerana nanome antony antony a fa izareo ao anatiny tsy niteny mihitsy izy hoe hoe noho ny fanaovana ny tombanezaka tamin'ny asan'ny mpikambana tsirairay tao anatin'ny gouvernement izay hita fa tsy naomby dia miala reto mpikambana amin'ny gouvernement reto aloha izany, miala ireo ministra. Ny aloha izany a tena hitako hoe tsy mapety an'io fanambarana natao io dia le hoe ekipa rangah zany gouvernement zany amiko, tsy misy an'izany hoe ministra fotsiny na ohatra an'izao fa rehefa tsy mahomby io a dia tsy mahomby ministra dia tsy mahomby koa izany le prime ministra miaraka ireo. Fa raha manana fitiavana manokana an'le prime ministra le filohan'ny repoblika dia averina izy nge manendry ny prime ministra nge fa tsy ho lafy mitovy any anyendrenyle ministra fa endrika fotsiny iny dia mba ahitana ho azy zany a dia hoe mametra-pialana aloha le gouvernement ray manontolo dia miaraka amin'ny prime ministra zany dia miala daholy aloha. Dia rehefa avy eo a ny teny miara-pirenena ndray manolotra anarana dia tenena ndray ohatra zalahy ihany ange fa misy sonie zany anga moa mila an'ireo députera miakatra akory ohatra lahy tenenina fotsiny le député le sonianareo ty ampiasainay a ok ary monsieur le président de raindray zany no sonia solombahambahoaka de iny zany asiana anarana fotsiny ao de rafitra miaraka amin'iny eo le sonia marobe de hoe araky nytolotra avy any amin'ny ateny miara-pirenena zany a de tirety ihany ndray ny anarana de tendrenao ndray mandeha ndray de mbola ny prime ministra tsy kristian ihany ny prime ministra de mba misy endriny izy zany am'izay fotoan'izay, mba misy endriny a na de hoe mbola tianao anzay ary na de mba asianao endriny kely le izy. Fa raha jerena am'le zavatra misy ny antonatiny andravanao an'le gouvernement tsy fantatra hoe inona mazava ny endrika andravanao anazy tsy mandeha am'izay lohany de tena hita mihitsy zany hoe tsy milamitsainy io filoham-pirenena io. Araka izany manoa ny fitantanan-draharaha eo anivon'ny ministera sy ny fampandehanan-draharaha ihany sisa no andraikitra ireo mpikamana eo anivon'ny gouvernementa teo aloha ireo mandra-piandry ny osolon'izy ireo izay mbola tsy fantatra ny voan'ny anarany. Mipetraka ny fanontaniana kehitriny hoe mety mbola hisy amin'ireo ministra ireo ve no hiverina amin'ny toerany sa olom-baovao no andrafitra manontolo ity fahefanam-panatanteraka ity. Mbola hiverenantsika ao anatin'ny matoan-dahatsoratra ny sampana fahampahalalam-baovao a izany raharaha mafana samihafa eto amin'ny firenena izany rehefa avy eo satria tsy afaka miala amin'izany moa ny adhevitra ankehitriny. Fa mandra-piandrin'izay aloha eo amin'ny raharaham-pirenena misy voambolana tsy mahazatra maro dia maro eno miverimberina tato ato a tamin'ireo fanehokevitra samihafa manodidina an'ireo zava-miseho eto amin'ny firenena. Isan'izany voambolan'izany ohatra ny hoe fisiny hoe mpanao trafika, ny resaka mafia, ny resaka mpijirika, ny resaka mpanararoatra, misy ihany koa ohatra amin'ny hoe tandapa-pibizina manodidina ny filoha, resaka vola maloto sy ny sisa sy ny sisa. Tranga izay misarika ihany ny sain'ny mpanaram-baovao rehefa maheno azy ireny hoe
mety isy fanadiadiana mandevy na hoe fanadiadiana efa misokatra anoany a momba ireny rehetra ireny voambolana izay azo sokajiana ihany karazana alerta na hoe fanairana amin'ny mety sy ny tranga tsy manara-dalàna eto amin'ny firenena nanao fanadiadiana niverina kely tamin'izany karazana voambolana samihafa izany a I Clarisse Razermanina sy Anjaramana Anjoelina Voresaka ny hoe mafia sy ny mpanao kolokolo manodidina ny mpitondra raha ny tondra fanazavana manodidina ilay raharaha Apollo ny mpisolovava ny voaroiro iray dia hoe le fikatsahana anadio le manodidina ny président république ny katsaha monsieur Paul ampadio ny raharaha-pirenena resaka mafia analan'izany anaraka amin'ny resaka corruption hiala amin'izany retretra zany a dia anadio an'izay mbo zavatra ia kanefa sura zany fa le olona manodidina sy olona tsy tia an'izay fanadiovan'izay a no mety anatanteraka amin'ny zavatra io a dia manjary izy indray am'izao fotoana zao no tadra mipetraka ny baraingo izy ireo mafia izy ireo mpanao kolokoly hipetra-potsy manoloana izany ve ny filoa efa misy fanadiadiana ve isy fanadiadiana ve mialokaloka izy ireo manao izany mitovitovy amin'izay ihany koa ny avombolana nampiasainy sareraka tamin'ny ampamokana taony tamin'ny herinandro teo tonga ny fanjakana efa nitabatabainy sareraka io tamin'ny 2016-2017 tonga ny fanjakana amin'izao fotoana izao ny fitahan'zalahy président de la république hoe 20% fotsiny ny antsika amin'io tratrany sareraka fa 50-50 la izy a eo izany kenda daoly ny mpibizina tandapa rehetrarehetra mpibizina tandapa izy izany inona ny tiana ambara sy ny ao ambadika izany vo tamin'ny fiandohana herinandro teo ihany koa depute iray no naneho hevitra fa ahina isy fikasana mpiasa vola azo avy amin'ny trafika maloto eto mety ho antony ilay resaka fonds souverain tsika tsy manambola tsika izany tsy maintsy vola maloto zany ny ampiasaintsika anaty ley izy mazava be ley izy a volana bois de rose vola vaiza vola amina resaka trafikana volamena vola vaiza vola amina trafika de drogue ok zany rehetra zany a misy eto Madagasikara mety ho vola maloto avy aiza terorisma hoana totsy naroso indray ilay lalàna momby izany hatramin'ny filohan'ny repoblika ny alahady teo nanambara fa misy ihany koa ny mpanararoatra sy mpijirika ka mitondra vesatra amin'ny fiainam-bahoaka eto misy ny olona manararoatra eto amintsika ary toromarika no meko a tokony ho faizina sy giazana ny entan'ireny olona rehetrarehetra ireny satria tsikena ny fanararotana amintsika samy malagasy izy ireo mpanararoatra izy ireo mpijirika aiza ny sehitra misy azy ireo mampiasa vola tahaka ny ahoana misy piraitsy kombakomba ve nahoana no afaka manao izay tiany ireo voalaza fa mpanararoatra sy mpijirika tsy misy fanjakana nga manaramaso sy miaro ny vahoaka manoloana izany santionan'ireo mikasika sehitra maro ny aia manomboka any an-dapa hatrany amin'ny mpivarotra enta-madinika tranga izay misarika ny sain'ny mpanarabavao hihevitra sy aminaviana hoe mety efa misy na isy fanadiadiana maro hisokatra ve manoloana izany sa andalo fotsiny ndeha ho vita ho azy amin'izao na izany fanadiadiana ara-parlementaira fa ihany koa fanadiadiana maleo tena mety ho fametrahana fitoriana ataon'ny fanjakana ihany koa eny anivon'ireo rafitra manana fahefana feno an'izany fanadiadiana nataony Clarisse Razermanina omaly moa zany iny a dia no ateveniny androany ny fanoratana n'ilay vaovao a dia narahantsika teo tamin'ity androany ity fantatra fa nampiakarina ary nolaniana indray ilay volovolan-dalàna momba n'ilay resaka fonds souverain iverenantsika izay ao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao rehefa avy eo hoe fanisinina no notazomina nandritra ny fotoana maharitra dia nampiakarina tampoka indray a ary nolaniana avy hatrany a ity resaka fonds souverain malagasy ity a manoloana ireny aia nambara ny solombavam-bahoaka sy aia maro hoe vola ohatrany ahoana moa izany no ampidirina so ampiasaina ao anatin'izay rehefa avy eo iverenantsika izay efatra mboroapolo ora raha ny vaovao zany dia niazakazaka teto amin'ny tany sy ny firenena efa nasantsika teo hoe ny ministra rehetra najanona tamin'ny asany akoatra ny prime ministra tenetsena tsy nisy nahinana niova ny vidinentana tsy nahitana taratra fanapaha-kevitra ihany koa tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra mahakasika ny vaaolana mikasika ny vaaolana izay hoentin'ny fitondram-panjakana mama izany nilaza ny filofa hoe anatin'ny telo andro moa zany no hitadiavana vaaolana fa tsy nitranga izany ny mahakasika ny ministra teo kosa tsy nambarany filoham-pirenena saingy nitranga izany tsy araka izay ambaran'ny mpitondra eny masom-bahoaka noho izany ny zava-miseho eto amin'ny firenena ary mazava fa tsy misy fahagagana azo andrandraina ihany koa amin'ny fomba fitantanana firenena ekipa tahaka ny ahoana izany mety hoe hijoro eo mbola hibatoerana ve ny ambopo politika isan-karazany
matoa andatsoratra ny sampana fampalalam-baovao. Ny alan'ny filoham-pirenena ny fakana ny anaran'olona telo izay atolotry ny antenimiera-pirenena araka ny voalazany andininy ny faefatra amin'ny dimapolo ao amin'ny lalam-panorenana. Mazava ny sary, na tsy manatsafidy no ny antony tsy fantatra ny filoha na tsy matoky afa-tsy ny tsay Kristian irery any izy, na be azy ireo manam-pahaizana izay nitolona ihany koa ary natonga azy teo amin'ny fitondrana. Sambany no misy endrin-javatra tahak'izao eo amin'ny fifandimbiasan'ny governemanta. Azo natao tsara ny nampametra ampialana ny governemanta dia namerina ny tsay Kristian avy hatrany ho prime ministra avy eo. Tahak'izay efa natao intelo misesy hatramin'ny jona 8:12. Tsy izay no nitranga omaly. Tsy nahasana ny tany ny depute maro anisa intsony ny filoha nanavy izy sao tsy hanolotra ny anarany ny tsay Kristian intsony ireo depute mapara. Na izany na tsy izany, irika iray ahafahan'ny filoha sy ny prime ministra maneho ny fananana finiavana tsara ara-politika ity fikitihana governemanta ity. Fanontaniana iandrasambaliny ny hoe inona ny tena mission na iraka fototra ampanaovina ireo ministra izay ajoro ireo. Anarina ny tsy fahombiazan'ireo ekipa teo aloha ve indrindraindrindra ny resaka sosialy sy toekarena izay kofina tanteraka kehitriny sa anaritsarona izany fotsiny? Tsy natafavoaka ny IEM sy ny PEM ny ekipa teo aloha, mety hanao fagagana ve ireo ekipa vaovao entin'ny prime ministra? Ao ireo milaza fa fotoana izao ametrahana governemanta matanjaka mifantoka amin'ny sosialim-bahoaka sy ny fanarenana ara-toekarena ka anomezana sehatra ny teknisianina sy ny tena manam-pahaizana. Ao ny manombatombana fa ny fanomanana ny fifidianana 8:18 no ifatohan'ireo ministra vaovao ho tongeo ka tsy dia misy antenaina izy fiovana loatra ireo ministra misahana ny departementa stratejika samihafa. Mbola ekipa mikatona tsy ahitana afa-tsy mapara tahaka izay hita tao anatin'ny 2 taona stapany ve no hijoro eo sa hisokatra ho amin'ny ankolavikery hafa isy ministra avy amin'ny depute tim na avy amin'ny RMDM sy ireo ery politika samihafa ao anatin'izay governemanta hijoro eo. Mazava ho azy fa tsy maintsy iady ny toerany ireo milaza fampitolona nahatonga ny filoha ankehitriny teo amin'ny fitondrana. Tsy anaikilembenana ihany koa anefa ireo manana tombontsoa ara-toekarena arovana ao anatin'izao fitondram-panjakana izao fa hiezaka hametraka ny olony. Torak'izany ihany koa ireo olon'ny prime ministra ny tsay Kristian hatramin'izay. Tsy lazainy intsony ireo atoko politika sy ireo tompony haino aman-jery nanoana ny fitondrana toy ny Freedom sy ny MMM sy ny AVI ohatra izay tsy anaiky moramora tsy ao anaty governemanta. Tsy maintsy hojerena ihany koa anefa ny olona izay hitokisan'ny mpiara-mombonantoka sy ny fiantohana ny fitoniana ara-politika. Azo antoka fa hitombony isan'ny ministera izay voakeo. Ho an'ny mpanara-baovao maro anefa tsy hanova ninininona eto amin'ny firenena izany raha toa ka tsy misy politika mazava tsara sy mifanojo amin'ny laharam-pamehany sarababem-bahoaka tarihin'ireo roa lahy lehibe ny mpanatanteraka. Ho an'ny olom-pirenena mantsy, anenjika ny fahatarana amin'ny fanatanterahana ny velorano ny governemanta amin'ny endriny izay hijoro eo toy ny politika ara-toekarena ho amin'ny famoronanasa sy ny fifehezana ny vidim-piainana izay tsy nahitana vahaolana tao anatin'ny 2 taona stapany sy ny 3 andro farany teo na teo aza ny toromariky ny filoha. Maka ihany koa ny sehatry ny famokarana, ny famoaham-bokatra, ny lalana ratsy, ny fandriam-pahalemana, ny fampidiraketra, ny fandaminana ny fitrandrahana ny ara-pirenena, ny fanenganana ny fizahan-tany izay samy mandady daholo amin'izao fotoana. Voatonotonona matetika ary malaza no ny tsy fisiny mangarara amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena ny resaka kolikoly, ny kitrano-trano sy ny kinamanamana ny ekipa ny fitondrana hatramin'izay voalaza ho antony tsy fahombiazana miantraika mafy amin'ny fianam-piarahamonina ankehitriny izany. Ilana fanovana lehibe izany, izany hoe tsy governemanta mpanono fahagagana na fitondrana andeha an-jambany na anao fampanantenana lava reny intsony no andrasana fa ekipa hitondra fiovam-penitra mahery vaika eo amin'ny fomba fiasa sy ny fanatsarana ny fiainam-bahoaka. Afaka miandrandry izany marina ve nefa ny malagasy? Fanontaniana sarotra hikaroham-baliny izany indrindra manoloana ny fifanenjehany samy ao anatin'ny fitondram-panjakana izay tsy takona fenina intsony tato ho ato.
Indahy Portosa final miaraka amin'ny Galaxa ho an'ny Rapitso ahitana andro finday mora dia mora nefa kalitao tsara ny Nokia Triple SIM izay hitantsika ato dia manana haut-parleur lehibe de lehibe izy tia 2.4 pouce ny habean'ny écran amin'ny vidiny 40,000 ariary de ao koa ny finday izay nouveauté tamin'ity modoty ity ny Super Rombo 3 tsara dia tsara lehibe ny écran nefa telefona misy touche double SIM standard dia misy touche de raccourci na mieno MP3 ianao dia afaka eto dia efa manao avance sy retour ny hira tianao menona amin'ny vidiny 50,000 ariary marihana fa big battery daholo izy ireo manana koa isika ny Android 5,000 dia efa mahazo an'ity Android 5 pouce ity ianao 5,000 na 95,000 ariary mividy an'ity iray ianao dia mahazo an'ity telefona misy touche barfona ity ianao cadeau miaraka aminazy dia manana koa isika ny incassable Android incassable ho antsika izay manana ay amin'ny resaka écran dia manana an'ity ny Galaxy ka nampidinina 125,000 ariary be zao ny vidiny ity écran incassable ny Android Galaxy ity dia ireto indray ny finday manana marika tsara dia ny Meizu M3S amin'ny vidiny 199,000 ariary na 6,000 sira hetsy monja 2 giga de RAM 16 giga mémoire interne misy empreinte dia mividy iray ianao dia mahazo an'ity SL200 ity lehibe dia lehibe io telefona misy touche io cadeau miaraka aminazy zany dia mandeha ihany iny Meizu 5 pouce dia miditra amin'ny Meizu Note 3 isika lehibe dia lehibe ny écran 5.5 pouce amin'ny vidiny 220,000 ariary 2 giga de RAM ihany 16 giga mémoire interne mividy azy ianao dia mahazo an'ity finday anankiray ity anaovanao appel SMS amin'ity kosa ny connexion Galaxy Technologie raha ohatra ka anao commande ianareo dia manao livraison izahay. Andro voalohany amin'ny etsika foire ferme ny androany, amin'ny maha foire ferme azy izay, dia resaka fambolena sy fiompiana no ampiratiana amin'izany. Mila ampiroborobona ity sehatra ity satria ny 17% ny vahoaka malagasy dia mivelona amin'izany avokoa raha ny fanehon-kevitra. Afa-po sahady ireo mpandray anjara satria betsaka ny mpitsidika tamin'ity androany ity. Be indrindrindra manao farine sans gluten izahay. Farine de patate douce tena tsara be sy ho an'ny sportif. Teo an'olona diabetika. Manasa antsika rehetrarehetra ho tonga ety amin'ny foire ferme betabe zavatra tsy ampozinareo ilay vita malagasy sy zavatra misy amin'izany foire ferme izany dia raha ohatra koa te hitady fiferahana miasa koa nareo dia betabe boutique ity sisy tondy afaka irahanareo miasa. Produit charcuterie ny vokarinay dia mahafinaritra ny hetsika satria maro mpitsidika betsaka amin'ny mpanjifa mahafatrapo ny mpividy. Dia manasa antsika mpanjifa rehetra andalo ety amin'ny foire ferme ahitana zavatra maro ety dia misy fihenam-bidy atolotra ianareo ihany koa dia manantena fahatongavanareo maro be zahay. Izay aloha izany mahatsapa satria mbola andro voalohany androany dia tena mahatsapa izay hoe tena liana ny olona satria izay sationa ny zavatra nentinay izao dia efa presque hoe efa kelikely sy zava-dehibe manafatra indray izany Rapitso. Izany kory tsy midika hoe tsy haritra hatramin'ny farany fa eto foana izay hatramin'ny farany fa ny zavatra tsapa fotsiny amin'ny mahafaina ny tantsaha dia hoe be da be ny zavatra tsy fantatry ny tantsaha izay tena tokony ho fantany mba hahafahany mampivoatra ny fiainana. Dia izay koa izany amin'ny kooperativa anay dia hoe izay ao anatinay mihitsy efa mampanao fifanana ho an'ny tantsaha rehetra mihitsy zahay dia afaka manantona ato amin'ny trano hoe valarana fa 5,000 izay mangataka fiaraha-miasa satria izay sady mampifanatatsaha mampiatra mihitsy izay mamokatra voalay en conserve ohatra ny ireny sardina ihany fa ilay izy voalay no ataonay anatiny misy akoho gasy misy gisa misy vorontsiloza misy gana ary misy poulet ihany koa. Eto amin'ny foire ferme izao aloha ny dia fromage ny tena vokarina eto. Fromage misy karazany maromaro, misy karazany iray, roa, telo, efatra, enina angamba an'izareo. Misy ato ahitantsika ny cheddar, fromage fondue, ny raclette izay tena tsara be andaovana sakafo dia misy gouda koa, misy karazana anankiroa. Misy an'ny fotsifotsy io gouda fotsifotsy.
tena tsara. De misy ilay arobe GM, SPM, izay mitovitovy tipa mibibary eny izy. Izay atao laza ny betsy aloha izany manana divay maromaro. Manantsika vay monsieur méthode champenoise. De manana koa tsika vay impéritif, blanc doux, rouge doux. De manantsika vay de table misy karazany dimy angambany izy eo. De manana koa tsika digestif, izany hoe vin spiritueux zany, tonneau de vie sy ny liqueur. Manao tolotra zany zay misy rémission 20% io zany ataonay ato. Fruit sec ny vokarinay mandritra nyity foire ferme ity, dia misy koa ny vin de pêche, dia mampiavaka anay amin'ny stand rehetra ny anay vokatra malagasy vita avy any Antsirabe izay ny nakaty. Fruit sec paoma nataonay, manao fruit rehetrarehetra izay fa paoma aloha misy atreto fa lany daholo ny fruit rehetrarehetra. Anisany mampiavaka ity hetsika ity ny fiofanana izay omen'ireo mpandray anjara sy ny mpanohana ny hetsika foire ferme amin'ity andiany voalohany ity. Mbola manintana trahany ireo mpanjifa ny Canal 7 Events ho tonga eny amin'ny Plaza Ampefilo. Andro voalohany amin'ny foire ferme andiany voalohany ity androany ity. Ankasitrahana ianareo rehetra izay efa nanohina ny antso tonga marobe ety amin'ny foire ferme, ety amin'ny Plaza Ampefilo. Mbola mitohy hatrany ny hetsika raha mpitso fahatelo ambin'ny folo ny volana aogositra, ary tsy mifaranjany raha tsy amin'ny sabotsy fa efatra ambin'ny folo ny volana aogositra ho avy izao. Maro dia maro ny zavatra ho hitanareo ety. Tia ny vokatra tsara kalitao rehetra avy amin'ny tany sy ny fambolena rehetra ary ny fiompiana dia ho hitanao avokoa ety amin'ny foire ferme izany. Ankoatra izay dia misy ny fiofanana maimaimpoana amin'ireo mpanohana ofisialin'ity hetsika ity dia avy amin'ny Guanomade ary ny Fifata, fa eo ihany koa ny Accès Banque izay anisan'izay hoe mpanohana ofisialy izay. Mbola manana roa andro araka izany ny mpanjifa hitsidihana eny amin'ny foire ferme ao amin'ny Plaza Ampefilo. Voaporofo afaka mamokatra ary afaka manodina, afaka mahavita izay tiantsika ho vokarina rehetra isika malagasy. Hitantaratra tamin'iny hetsika foire ferme iny zany a, mazava be izay ifanazavana nentin'ny mpanao gazety izay fa tena ifanitofana ary tiry de tiry mihitsy ny atao hoe fahafahana mivezivezy amin'izany noho ny fahamaroan'ny olona mbola manana roa andro ankoatra ny androany anefa ndrehetra ahafahana tonga eny amin'ny Plaza Ampefilo mahita maso, mijery akaiky ary ihany koa mifanakalo trakefa mety ahazo fiofanana, mety ahita lalambarotra ao anatin'izany hetsika natao anapiana sy anosehana ny tanja mpiompy sy mpamboly sy ny mpandraharaha manodidina andireo sy ampiariana fototra ireo izay. Fa araka ny fanambarantsika teo a, lany teny anivony antenimierampirenena ny volavolan-dalàna entina manangana ny fonds souverain malagasy na ny FSM izany. Fantatra tamin'ity anio ity moa zany a, tamin'ity androany ity a ny izany anarana izany tamin'ny fitoro hariva teo vao vita ny fivoriana nandaninana izany a. Taorian'ny fankatoavana samihafa natao tamin'ny maraina dia nanova lahadinika mihitsy ny antenimierampirenena nampidirana indray amin'ity resaka fonds souverain ity ary dia tao anatin'ny fotoana fohy dia izao lany izao zany. Francière Akotomanga, Gina Rajaonarso. Tany amin'ny fandaniana ny ladinika voalohany no efa hitantaratra tao anatiny izany ny fandinihana ity fonds souverain ity ankoatra ny fankatoavana ny fendramambola. Isan'ny ladinika izay niantsoan'ny governemanta azy ireo ihany koa izany. Ny 5 aogositra teo no tokony nisiny ny asam-bomela tamin'izany kanefa dia foana ary tsy tafiditra tao anatin'ny ladinika manaraka intsony. Iray andro tsy atapiarany fivoriana nefa izao novaina ny ladinika ka nipoitra tao indray ity fonds souverain ity. Tapaka teo araka izany dia nirosoana ny asam-bomera ary voafaritra ho tamin'ny 5 ora hariva teo ny fivoriana azo ny rehetra treina. Misy amin'ny rasom-bavam-bahoaka no nitaky ny anatanterahana amin'ny fionana mivantana noho ny mahazava dehibe izany. Aza amiko manokana zany za solombavam-bahoaka zany miresaka amin'ny namako amin'ny telefona koa zahay mifampiresaka dia tokony amin'ny fotoana izay ivoriana eto misy zavatra mantsy vita amin'iny resaka virtuel ireny, misy resaka milana ady hevitra fasafasa. Dia aminay zany amiko manokana zany tokony atao fandiniana fasafasy depute rehetra zany amin'ny session ordinaire amin'ny volana octobre novembre any zany
zany tokony anaovana ozy zahay zany. Isan'ny votoatiny ity volavolan-dalana ity ny mafitaovana ahafahana mamatsy ny fampandrosoana lehibe eto an-toerana. Vola 20,000,000,000 ariary ny volana tokana tao anatin'ny tetibolam-panjakana sy mpanitsiana. Raha toka 200,000,000 ariary izany tany anatin'ny LFI. Ankoatra ireo dia misy andiny 20 ity lalana ity izay atao izao ny ampany. Ny voalohany dia mamaritra ny asa sy ny andraikitry ny FSM. Ny andiny faharoa kosa dia mampatsiahy ny principe de Santiago izay fanoresahana teo aloha. Ny andiny fahatelo dia mampatsiahy ireo loharam-bola toy ireo actif réel de tenu izay mbola miparitaka toy ireo actif immobilier sy ireo actif financier. Hita ao ihany koa ireo loharano voajanahary toy ny angovo ohatra. Manaraka izany dia hita ao ihany koa ireo droit de valorisation, ireo excédent de ressources des organismes publics, ireo findramam-bola izay ataon'ny fonds io ary ireo transfert de ressources izay ataon'ny fanjakana. Miainga avy any amin'ny tetibolam-panjakana ny loharanon'izy io. Mariana fa efa hita izy io tao amin'ny LFA ao amin'ny Banque Centrale de Madagascar no anokafany ny kaonty ampiasana momba ny fonds io. Ny andiny fahaefatra sy ny fahadimy sy ny fahaenina dia mitanisa ny fampiasana ilay fonds na ny modalité de gestion. 100% ny petra-bolan'ny fanjakana ao aminy nefa raha misy capitaux privé miditra dia tsy mihoatra ny 70% izany. Tsara tsindrina fa ny société anonyme no manabe ilay vola ampiasain'ilay fonds. Nisy ny fanovana nentiny voameha tamin'ny volavolan-dalana natolotry ny governemanta ka nankatoavin'ny solombahoaka izany nandritra ny fivoriana azo ny rehetra natrehina. Noho ity ladinika ity dia nahemitra hatramin'ny fanankatonana ny fomba ofisialy ity fivoriana tsara-potoana ity ho amin'ny rahampitso amin'ny 4:00 PM. Tsy maintsy mbola andalo eny anivon'ny antemeran-doola ihany koa moa ity volavolan-dalana ity. Inona no mahamaika, inona no naporitra tampoka tao? Zay moa ny fanontaniana napetraky ny mpanara-baovao sy ireo mpanao politika nahazahoana fanehoan-kevitra maimaika tamin'ny ity hariva ity rehefa lany teny anivon'ny antenimiera-pirenena zany ny fametrahana n'ity fonds souverain itya. Maro ireo solombavam-bahoaka izay namaritra mihitsy ny amin'ny hoe zava-dehibe loatra ho an'ny firenena satria resaka fampiasam-bolona izany a, ny fahadiovan'ny fampiasam-bolona no lokanady lehibe ao anatin'ny atao hoe fisian'ny fonds souverain tahaka izao a. Maro nefa ireo tranga izay ahitanany amin'ny hoe tsy tokony mbola iroso amin'izany tsika eto Madagasikara satria mbola tsy manana ambiampy a, na ny orinasam-panjakana tsy matanjaka afaka mamatsy vola izany ka aina indrindra nisy ny famatsim-bola tsy fantam-piaviana na avy amin'ny sehatra izay tsy de madio loatra ka miteraka aia maro ho an'ny solombavam-bahoaka sasany. Tokony ny fanatrehana izany adihevitra izany a ary tokony tsy nenjehana tao anatin'ny amehana ny fandrafetana ny lalàna mahakasika izay. Tsy izy kosa ny famatsim-bola ny famotsim-bola na ny vola hafahafa hiditra ao anatin'ity fonds souverain ity raha ny fanazavana nentiny ny ministry ny fitantanam-bola namaly ny aia ny solombavam-bahoaka manoloana izany. Raha pitso moa dia mbola tsy maintsy iverena antsika misimisy kokoa ny mahakasika ny mikasika ity fonds souverain malagasy ity izany. Eo amin'ny lafin'ny fahasalamana kosa indray tsy mbola fantatra mazava ny fotoana hahatongavan'ny vaksiny Covishield fatra faharoa eto Madagasikara. Miaia mitaintaina amin'izao fotoana izao a ireo rehetra izay nahavita ny fatra voalohany ho tonga ara-potoana ve izany. Tsy misy raha teo moa ny daty voatondro omenin'ny tompony andraikitra atreto momba izany. Eo anelanelan'ny 8:40 PM aorian'ny fahavitan'ny tsindrona voalohany nefa no tokony anaovana ny tsindrona faharoa zany a satria dia mety hiteraka fihenan'ny hery fiarovana amin'ny vatana ka mety ampahazo laka indray ny aretina ny tsy fanatanterahana izany ara-potoana ka anton'ny fanontaniana maro apetraky ny mpanara-baovao momba izany amin'izao fotoana izao. Rova randria miaingson franciara kotomanga. Mialohan'ny 8 Aogositra no voalaza fa hatongava ny fatra faharoa amin'ny vaksiny Covishield raha nambara ny fitondram-panjakana.
hatramin'izao anefa tsy misy ny vavao mandidina izany avy amin'ny ministera tompon'andraikitra raha ny tokony izy anefa valo hatramin'ny roa ambin'ny folo herinandro ary ny tsindrina voalohany no tokony anaovana indray ny fatra faharoa na ny rappel ny dimy meteo no tonga ny vaksiny fatra voalohany ary ity herinandro ity araka izany no mahafeno ilay roa ambin'ny folo herinandro fepotoana tsara indrindra anatanterahana ny fatra faharoa. Manontantena manoloana izany ireo nanatanteraka ny vaksiny fatra voalohany amin'ity covishilda ity izay ny fahazavan'ny mpitsabo misy fiatraikany any amin'ny fiainany ny hery fiarovana ny fahatarana ny fanatanterahana ity fatra faharoa ity. Karaha le izy zany a dia eo ilay miakina amin'ny toetenan'ny olona tsiraharay raha misy hery fandrefitra tsy koa lay olona dia mety hoe afaka miandry lay zavatra zay moa zany le toeta afaka miandry lay zavatra fa raha tsisy hery fandrefitra ny olona satria vaksiny nge raha mahalala e vaksiny zany midika fa hoe raha ohatra ka voan'le tsy mikaretina ianao dia mihena ny fisehoany fa tsy midika hoe tsy ho voa mihitsiny ianao zany hoe raha tara zany le zavatra io a dia be dia be kokoa ny risque satria mihena foana le taona anticorps aminao dia be da be koa ny risque mety avoazan'le tsy mikare namantsinanao mihitsiny mampalahelo zany toe zavatra zao ny olona sasany kosa tonga dia protéger ny anticorps foana le izy idiroko amin'ny resaka scientifika koa ma le izy misy an'le hoe anticorps ao anatiny vokatra avy amin'ny vaksiny ny sasany après premier dose dia tonga any amin'ny 133,000 unité sasany après premier dose a tsy mihoatra ny 40 izay atao hoe négatif ka le olona tsy tonga mihoatra ny 40 a dia izy zany dia milasaka indray a dia namany tsy nanao mihitsy nisy zany. Ankoatra ireo mety ampirongatra ny vanaretina ny tsy fahavitana ny fatra faharoa ity noho ny zava-misy eto amintsika ny couverture vaccinale izay isan'ny mbola ambanidiambany zany eto Madagasikara. Irina mba andeha ny fanarahana amin'ny fanjakana malagasy ry zareo mpamatsy an'ilay vaksiny dia mba tonga aikana ny vaksiny rehetrarehetra zay ilantsika mba ahafahana miaro ny vahoaka malagasy tsy ny vahoaka malagasy rehetra fa ny olona rehetrarehetra zay miaina sy mipetraka eto Madagasikara satria vaksiny zany dia zavatra tena ilana engany mba tsy ho elabe lay izy a dia mba ho voasoroka ley satria ny zavatra atahorana misy ireo olona zay ataontsika hoe mbola tafiditra tatoerana eto Madagasikara zay atahorana dia indrindra grande vacance zao tonga ny grande vacance de da mpanalabaka ro andeha tsangatsangana ka raha sana ndeha misy olona vony fa nyrasera amin'ireny olona mandeha mitsangatsangana ireny dia zay anisan'ny zavatra tena ratsy a ary atahorana ao anatin'ilay hoe fahatarany fanaovana ny vaksiny a ny olona eto amintsika eto Madagasikara. Zatsaivina ohatra faingo 500 ny tany olona natanteraka vaksiny eto Madagasikara 5 ny fitambarany vaksiny ho avy manaraka 5,600 amin'ireo no covishilda raha toka 3,000 ny johnson ho an'ny firenena hafa nefa efa miditra amin'ny fatra fahatelo ny eto amintsika any amin'ny 3,800 vao ho tratra ny immunité collective raha ny taditra. Ao anatin'izay rehetrazay moa sika dia ampiditra ihany koa an'ireo malagasy any ivelany zany a eto Madagasikara amin'izao fotoana izao a isany mampitombo ny aia zany a andraikitsy ny fanjakana manontolo ny fahatongavan'reto vaksiny covishild ireto mana mafy amin'izao fotoana izao zany a ireo izay tsy mbola nahavita ny fatra faharoa sao dia ho tratra oriana loatra izany indrindra indrindra ao anatin'ny tanteraka raha ilay hoe 8,100 herinandro dia efa tafiditra ao anatin'izay fepotoana izay ny nahavitan'ilay fatra voalohany ao anatin'izay rehetrazay takiana araka izany a ny resahan'ny fitondram-panjakana mazava sy mahintsiny amin'ny hoe roviana no avy izay vaksiny covishilda izay sy ny mety lalana hafa na vaaolana hafa raha toa ka misy olana ny fahazahoantsika ny famatsiana ity vaksiny ity avy amin'ny rafitra covax. Nisy any koa androany ny raharaha miaramila izay natao a nentina nanomezana maroboninahitra ny teo anivon'ny foloanda zany ny teo anivon'ny zandary nisy ny nomenina maroboninahitra ambony isan'izany ny jeneraly Richard Ravalomanana sekretera mpanjakana miadidy ny zandarimerie pirenena eo anivon'ny ministera fiarovam-pirenena izany a nisy ny manamboninahitra sy manamboninahitra lefitra izay nasondritra grady nisy nomena fankasitrahana ihany koa mamitina izany vaovao zany Mikaelandry Anjaka sy Gina Rajaonarso.
Nazo ny malibonaitra ambony indrindra ny general Richard Valomanana ny Grand Croix de deuxième classe no nomenina azy. Efapolo taona sy efabolana no nanompony ny firenena ka izay no antony nahazahoana izao malibonaitra izao. Ankoatra azy dia zandarimisa sivy ambe folo ihany koa no notolorana medaly alimo. Ny folo tamin'izy ireo no nanao ezaka manokana tamin'ny samborana ny dahalo raindainy Delila Kely. Ny roa hafa noho ny akingiany eo amin'ny fanatanterahana ny asany ary ny telo nandray anjara tamin'ny fisamborana ny Gerson Dahalo tany Antsoy. Farany sandary efatra hafa no nomena izay fankasitrahana izay noho ny fandraisana anjara tamin'ny fifandonana tamin'ny dahalo Pakankereny ka nanjona vokatra. Nanamarika ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarimariam-pirenena teo aloha fa noho ny ezaka manokana nataony zandary dia foana ny fakankereny fa ny any ambanivohitra ny mbola mirongatra ankehitriny izay antsoana ny fanamafisana ny fandraisana andraikitra raha ny nambarany. Fidinampiana zany dia ny isan-kerinandro nenana zany. Rehefa miezaka ireo a dia foana ny kidinampiana, tsy misy tsony. Tsisy tsony mihitsy zany ny kidinampiana namina ny tany sy ny fanjakana. Any ambanivohitra ndray no nanomboka nisy nanao a efa manomboka milamina ihany koa izy a amin'izao fotoana izao. Zany zany no ezaka rehetra natao tato amin'ny zandarimariam-pirenena nahatonga andre famoezana ny fankasitrahana izay soratsika BDB amin'ny filoham-pirenena. Mampirisika amin'ny famerenana ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara ny filohan'ny repoblika miantefany amin'ny tafika ny zandary ary ny polisy izany araka ny lahateniny androany. Ho fampirisihanareo mpitandro filaminana anao ny asany araka ny tokony ho izy no antony izao. Eto dia mitsotika manokana anareo zandarimariam-pirenena filohan-dà iray manontolo. Ianareo no manga antoky ny fiandrianam-pirenena eto amin'ny tany repoblikan'i Madagasikara. Adiko lehibe no iantsoa anareo andraikitra mavisa-danja no nankinina aminareo. Mahaboninahitra no nomena anareo anio fa indrindra indrindra mampakasitrahana noho ny fanoloran-tena ho anareo izay nomena an'izany androany. Feno fankasitrahana tokoa. Raha ny fantatra fitaovam-piadiana maro toy ny basy balanjato no sarin'ny zandarimariam-pirenena tamin'ity taona ity nampiasaina tamin'ny asan-dahalo sy fakanan-keriny avokoa ny ankamaroan'ireo raha ny fanazavana. Izay ny amin'iny vaovao izay nentin'ny sinangoniny Mikaela Andrianjaka iny a mahakasika an'izay zava-mitranga eo amin'iny tontolon'ny fitandronan'ny filaminam-bahoaka sy ny fankasitrahana ireo eo anivon'ny zandarimariam-pirenena izay. Ankilan'izany rehetra izany fitaovam-pamendrehana mpamendrahana na pulvérisateur misy enimpolo, bidon misy ranom-panafody misy roapolo litatra, misy enimpolo ihany koa, borta savony sy fitaovana samihafa no nomeniny USAID entina hanamafisana ny paikady entina hiadiana amin'ny valanaretina coronavirus ny faritra Alaotra Mangoro, Moromany, Tsinanana faritra Matsehatra ambony, Vakinakaratra, Tovavy sy ny faritra Fitovinany moa no andefasana izany. Roa faingo dimy tapitrisa dolara ny famatsimbolo azo ho an'ny amena izay tafiditra ao anatin'ny fitohizan'ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny governemanta amerikanina izany. Ankoatra izany ihany koa ny fanolorana fitaovana informatika izay mitentina hatrany amin'ny roapolo tapitrisa dolara tamin'ny faran'ny taona roapolo sy roa arivo teo. Izay no iampitantsika eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena namoaka fepetra vaovao isorohana ny fiverenan'ny firenena amin'ny fitokanamonina ny governemanta any Frantsa andoavam-bola ny testa PCR ho an'ireo izay tsy manana taratasy avy amin'ny mpitsabo manomboka amin'ny volana oktobra ho avy izao. Mitaky pasy sanitaira ihany koa ny fahafahana miditra any amin'ireo toeram-pivarotana lehibe hiditra amin'ny fanaovam-baksiny fatra fahatelo na troisième dose izy ireo ho an'ireo marefo sy ireo mihoatra ny valopolo taona araka ny fanazavana nentin'ny filoha Emmanuel Macron. Tsy manatsafidy isika hoy ny filoha frantsay namiditra amin'ny fanamafisana ny fepetra amin'ny fitakiana ny pasy sanitaira raha tsy izay dia tsy maintsy hiverina manontolo indray ao anatin'ny fikatonana tanteraka izany hoe fitokana mony ny firenena frantsay izany a naleony ny fanjakana nanamafy ny fanaovana vaksiny sy nanamafy ny fepetra ho fiarovatena ny tsirairay. Mitombo hatrany marariny coronavirus satria fakomaly tsika teto ny resaka hoe
20,000 zany hoe 2 alina isan'andro ny tranga vaovao androany raha ho any Frantsa de tafakatra hatrany amin'ny 3 alina izay tranga vaovao izay ho an'ny Guadeloupe mo dia niverina tanteraka ao anatin'ny fiiboana ry zareo any antoerana. Atsy Soudan kosa indray dia nofoazin-dry zareo ny fanenjehana ny filoha teo aloha Omar al-Bashir eo anivon'ny fitsarana iraisam-pirenena, fitsarana adeloka iraisam-pirenena na ny Cour pénale internationale izany. Resaka vonon'olona no itoriana indray zany any Omar al-Bashir amin'izao fotoana izao a. Izy izay tomponantoka tamin'ny herisetra ary voapanga voaroiroy amin'izany herisetra nitranga tany Darfour izany 10 taona lasa izay. Fanadihadiana entin'ny Clarisse Razermanana. Nandritra ny taona maro ny ririankalalana hatrany ity filosodana teo aloha ity, nitety ireo firenena maro izay tsy nihevitra akory ny momba ny didy fampisamborana nivoaka momba azy. Nivoatra hatrany anefa ny raharaha. Tamin'ny taona 4.5 tany Darfour, nipoaka ny ady naharitra herintaona tamin'ireo mpioko avy amin'ny foko samihafa eo anivon'ity faritra ity sy ny governemanta soudanais. Nampangain'ny Cour pénale internationale ho tomponantoka tamin'ny vonon'olona sy ny herisetra manitsaka ny zoma olona tamin'izany Omar al-Bashir. Araka ny tarehimarika navoaka ny firenena mikambana, natratra 3 hetsy ny naomin'ny hainy vokatra izany ary 2 faingodimy tapitrisany isan'ireo tsy maintsy nafindramonina ka voatondro ho tao ambadika ity vonon'olona ity ary nanoana izany ity filoha ity. Tamin'ny taona 5.5 no nivoaka ny didy fampisamborana azy voalohany avy amin'ny CPI, saingy naviliny tamin'ny resaka firaisana tsikombakomba anakana ny fampandrosoana ny Soudan izany. Niteraka tsy fahamarina toerana politika eto amin'ny firenena ny tanjon'ireo ka tsekena izany ho ny fanambarany Omar al-Bashir tamin'izany. Tamin'ny taona 5.5 no niongana teo amin'ny fitondrana no nihetsi-bahoaka tany an-toerana ity filoha soudanais teo aloha ity rehefa nitondra nandritra ny 30 taona. Volana vitsy taorian' izay, ninjay ny fitondrana tetezamita noho ny fanaovana kolokolo izy ary voaheloka higadra 2 taona. Nanome toky ihany koa izy ireo fa anolotra ity filoha teo aloha ity eo ampelatana ny CPI. Namafisy ny Soudan indray tamin'ny alarobia teo izay fandorana azy ho any amin'ny CPI izay. Tsy vita mora ny heloka mifandraika amin'ny famoizana hain'olona sy ny herisetra manitsakitsaka ny zon'olombelona eo anivon'ny fitsarana iraisam-pirenena. Mazava ho azy moa izany fa manomboka izao indray dia hitodika ny Soudan ny mason'ny mpanara-baovao taorian' indrindra indrindra ny nanafahan'ny CPI ny filoha ivoarianina teo aloha Laurent Gbagbo izay efa nigadra 10 taona ihany koa tany Lahay noho ny fitoriana azy kanefa afaka madiodio. Hoanahoana indray mitohy an'ity raharaha ity hoy ireo mpanara-baovao amin'ny tsivoarany raharaha politika aty Afrika, mbola aty Afrika ihany no resantsika matetika ny zava-misy any Algeria satria dia enjana izay no azo mitina anazy zava-doza no mitrangany amin'izao fotoana izao noho ny fiakaran'ny hafanana be loatra firehetana hatrany amin'ny 5.5 toko izany hoe loharanonafo hatrany amin'ny 5.5 izany no mbola tsy voafehy amin'izao fotoana izao a. Ny alina latsinainy teo no nanomboka izany firehetana izany ary efa miazakazaka mitondra fanampiana daholo ireo firenena naman'ny Algeria rehetra ka afaka manao izany tahaka ny Frantsa ohatra nandefa fiaramanidina lehibe ireny antsoina hoe Canadair ireny, izany hoe ireo fiaramanidina izay mandroaka rano maka rano eny anivon'irenireny rano ireny ary dia manondraka izany amin'ny velarana izay misy ny afo saingy amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ny fahasairanana tanteraka ity firenena ity satria sarotra ny mifehy ny afo. Angombavaon'ny Clarisse Razermanana eo amin'ny sarin'ny France 24. Firehetana mahery vaika afo miredareda matratra metatra maro ny ahavo ny lelafo mandravarava ny ala ny kabili ary mia manakaiky ny tanàna mandraindraikitra miditra ntsehitra mamono ny afo ny mponina manodidina miazakazaka ny fitaran'ny afo noho ny fitsokon'ny rivotra. Vokatry ny haintany sy ny hafanana be loatra efa ho 3 andro izao no nandravarava ny tapany avaratry Algeria iny izao doro tanety izao. Mahery ny 70 tokony firehetana ny poiran'ny afo voaisa atao anatin'izany indrindra any amin'ny faritry Tizi Ouzou. Tsy mbola voafehy ny afo hatreto ary manano satro izany manoloana ny tsy fampiana ara-pitaovana ny mponina no manampy amin'ny famonoana ny afo amin'ireo toeram-ponenana ampolon'ireo vohitra efa nolalovan'ny afo. Firehetana izay niteraka fahafatesana sivily 50 sy miaramila hatramin'ny 50 niditra ntsehatra namonony afo.
Miandry ny fanampiana avy amin'ireo firenena eropeana hafa Algeria ankehitriny mba hifehezana ny afo. Ampolin'ireo tanjozotra ampiara mitondra ireo vokatra tena ilaina amin'ny andavanandro sy fanafody ho an'ireo mponina any amin'ny tapany avaratry Algeria. Noho ny finiavana nasehon'olom-pirenena naneho firaisankina tany amin'ny tambazotra sosialy moa no nahazoana izany. Misy ireo olontsotra manome rano fisotro anaty tavoahangy sy fitaovana fidiovana omenareo mpilatsaka ny sitrapo ary ireto farany no mamondrina izany amin'ireo fiara vaventy mitondra ny entana any Kabylie. Enjana, izay no azo mitinana an'ireny zava-misy ireny dia mampatsiahy foana hoe tena mbola tahinjana ary no sitsika na dia samy misedra olana eo amin'ny resaka fiovavan'ny toetr'andro aza kanefa ireny ihany koa dia mamerina hatrany ny adihevitra eo amin'ireo fepetra maika mila jerena momba izay fiovavan'ny toetr'andro izay miovaova isaky ny firenena moa hoe ny endrika isehon'izay ho antsika eto Madagasikara dia mbola mijanona olana fototra ny vokadratsy aterak'izany amin'ny lafiny kere izay manjony any amin'ny faritra atsimon'ny nosy any amin'ny anaran'ny ekipa rehetra no isaorana antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-bavoata amin'ny TNAUT tompoko lasy tompoko vavy misaotra antsika rehetra mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny raha mpitso indray veloma tompoko. ABC News no narainotu ni araka tamin'ny Croix-Rouge Malagasy.